Tsapan'ireto jeunes reto fa potehin'ireto mpagnano politique reto anie reo. Anareo fa potehin-dreo amin'ny éducation, tsy lôsy lavitra. Potehin-dreo koa anareo ato amin'ny maha musicien, ataoko hoe artiste anareo. Ialako tsiny, ialako fondro, ialako satroko fa que des pourris, pourris. Faly ny hoe ah za misy album maro, za misy hira maro, ry sasany zay baka ah za mipetraka Etats Unis, za amizay hoe oh tsy ny fipetrahanao Etats Unis ny important, tsy ny fipetrahanao any Europe, tsy haiko la Réunion, tsy haiko any Afrique ny important, fa ny hitondranao ny babenao, ny lanjainao, ny lolohavinao le kanto. Tsara maha malagasy anao, mampiavaka anao eo amin'izao tontolo izao. Magnontania antsika, antsika jiaby samy magnapetraka question amin'ny mpanakanto zao io hoe, na hoe amin'ny musicien tsika zao io, na mpihira izy, na mpitendry izy, na mpamango izy, mba firy pour cent amin'ny hira ataondreo ke mba nisy message na hafatra Mipetraka agnatin'ny jerin'ny vahoaka. Samy magnapetraka fagnontaniagna atsika. Mampalahelo. Dontoegna. Amiagna raha madonto, ampinanigny raha mahadonto ny tanorantsika. Any ka tsy tonga saigny hoe za ty ma karakory. Za ty ma nahazo nino. Za ty ma nagnino. Noho ny tsy fahaizan'ny ministère culture asanany ndraiky ministère ny jeunesse asanany any ka le zaza mpanakanto na ny zaza mpihira magnaratsy fatao.